Nanomboka tamin'ny 2 aogositra teo ny andiany faha-10 amin'ny Festival Somaro any Nosy Be, izay mifanindran-dalana amin'ny fankalazana ny faha-20 taona niakaran'ny mpanakanto Wawa an-tsehatra. Mitodika any Nosy Be ny mason'izao tontolo izao amin'ity hetsika ity, fotoana izay nanararaotan'ny mpanakanto Wawa nangataka famotsoran-keloka ho an'i Ninie Donia, tati-baovao avy hatrany. Nanamarika ny fandraisam-pitenenana nataon'ny mpanakanto Wawa nandritry ny fanokafana ny fankalazana ny Festival Somaro andiany faha-10 sy ny fankalazana ny faha-20 taona niakaran'ity mpanakanto ity an-tsehatra ny fangatahany famotsoran-keloka ho an'i Ninie Donia, izay manefa sazy any am-ponja amin'izao fotoana izao. Fa eto zaho misy zavatra angatahako amin'ny président Repoblikantsika, filoha Jaigna Andry Nirina Rajoelina, agnanaovako azafady aminazy. Manana ray aman-dreny zay artiste, indrindra mpagnano salegy. Monsieur le président, mamela heloko anao amin'ny zavatra nisy ny fahadisoagna nataon'ny mamanay Ninie Donia. Ataoko fa ampy zay, ampy zay, monsieur le président. Mifona za, monsieur le président, misolo tegna vahoakan'ny artiste jiaby zaho, vavan'ny artiste jiaby eto. Iprofiteko angataka aminao famotsoran-keloka, na dia mbala tsy vita ny sazinazy, ataotsika amy trano misy tragnonazy izy na iambesa adoso agnatin'ny fonja ao izy. Zay ngatako aminao, monsieur le président. Izy zegny atsika mangataka ary hoe ndesiny misy mahazo, misy tsy mahazo. Tsika koa tsy mahazo, ankiditsika mivavaka fo izy enganie mba ho ela velogno izy, satria izy mba anisan'ny sangana amy salegy, kanefa tsika olombelogno mandeha tany diso an-tany fa mety tsy diso an-danitra. Mitodika any Nosy Be ny mason'izao tontolo izao manaraka ny Festival Somaro, izay natao indrindra hanandratana ny kolontsaina malagasy hisarihana ireo mpizahantany. Ny fanaovana festival dia anisan'ny sarotra karakaraina, satria maro ny zavatra homanina mialoha sy mandritra ary aoriana, ka mitaky fotoana lava aman-taonany mihitsy. Tsy vitsy ireo hetsika no maty momoka, fa ny Festival Somaro kosa mbola mijoro, ka naneho fankasitrahana mikasika izany ny filohan'ny komity mpikarakara. Festival io anisan'ny organisation anisan'ny sarotro amboarina indrindra amin'ny donia ty. Efa mihoatra ny 100 festival naty an-dalana noho ny hasarotana. Ka eto zahay mankasitraka, mankateligny anareo, indrindra anareo mpitondra fanjakana, ndraiky ny fiarahamonina, anareo partenaire, anareo jiaby zay tsy voatanisa eo. Izy koa tsy nifamorivoriagna, mety tsy karaha ty fetitsika niany. Fa noho ny antsika jiaby nifagnampy dia tsy naty an-dalagna isika. Mankasitraka Zagnahary antsika ary mangataka amin-dRagnahary mba ho lava velogno antsika jiaby. Mitodika eto Nosy Be masony izao tontolo izao. Amiandra ny teknolojia izy io. Na za mivolagna zao fo efa hita Brezily agny. Efa hita France agny. Ny tanjogno am festival Soamarô tsy miôva. Sao mieritreritra antsika kay hitady vola fo, tsy zegny loatra. Ka zahay zegny rehefa nifampiera tamin'ny fanjakana ndraiky anareo, amorogno ny atao hoe Destination Madagascar, atomboka amin'ny Nosy Be satria tany tsara ity, atao festival eto, anaovagna manifestation culturelle, sportive, baka avy zegny mpizahatany. Carnaval manerana ny tanàna no noentina nanokafana ny fotoana. Hetsika maro kosa no tontosaina, ara-kolontsaina sy ara-panatanjahantena. Maro ny mponina ao Nosy Be no mahazo tombony amin'izany sy misitraka ihany koa ny fahatongavan'ireo mpizahantany.